Ireo mpivady ratsy fanahy sy tsara fanahy zay zany matetika mitranga eo amin'ny fiarahamonina, anaovana commentaire ohatra hoe ramatoa zany somary vatam-batam-piteny de rangahy mangingina de matetika moa zany ataontsika hoe i papa sy mamany lova de papany lova zany ilay olona tsy de be teny ilay olona mitsikitsiky foana amin'ny olona rehetrarehetra. De mamany lova zany ilay mpiteny ny zava-misy, mpiteny ny zavatra marina ary milaza ny heviny. Matetika zany dia any amin'ny ramatoa zany any amin'ny mamany lova zany no mitodika ny rehetrarehetra ny amin'ny hoe tena ramatoa ratsy fanahy, inona koa no ataon'iny rangahy iny amin'iny ramatoa iny, fa iny mihitsy ny tena tsy mampety an'ity fiarahamonina ity. Zay zavatra rehetra mba angatahanao ao amin'ny tokantrano io de tena tsisy zavatra azonao mihitsy fa io ramatoa io mihitsy, nefa ny zava-misy anefa de ny hoe mifameno ny toetran'ny papany lova sy mamany lova. Misy izao ohatra hoe misy olona tonga avy any ohatra zao de mety hoe sorena reraka zany ilay rangahy ohatra zany i papany lova tsy te handray olona de mamany lova no irahany teny hoe tsy ao aho de lasa ramatoa zany miteny tsy ao papany lova. Tena ratsy fanahy mihitsy iny ramatoa iny satria tena hitanay teo mihitsy teo amin'ny varavarankely teo ane i papany lova fa de lazainy fa tsy ao. Zay karazan-javatry zay zany no matetika mitranga amin'ny fiarahamonina de ilay